Izay andaozako ny andraikitro eto amin'ny tanànan'Antananarivo. Reharehako ny nazahoako ny asa ho an'Antananarivo sy ho an'ny mponina ato aminy. Tsy raharaha tsotra ny fanompoana natao. Andraikitra goavana. Izay mitondra ny tarazon'ny tantara, fanamby maro sy fanantenan'ny firenena iray manontolo. Miarahaba amin'ny fo feno fankasitrahana tanteraka aho ho an'ireo mpiasan'ny tanànan'Antananarivo. Izay misolo tena eto. Na teo ary ireo zava-tsarotra sy nahatery dia nijoro ho mpandray anjara fototra ho an'ny fanovana ianareo. Nifanome tanana tamin'ny fanovana ny fomba fiasa isika. Nanamafy orina ny fanasoavam-bahoaka sy nametraka nanomboka nametraka ny fototry ny fitantanana tsy mialon-jafy. Nikendry hatrany isika hanao asa mivaingana misy fiantraikany ho an'ny mponina. Ho an'ny mponin'Antananarivo, ho an'ireo izay nifidy ahy. Ho an'ireo izay nanohana ny asa natao teto amin'ny tanànan'Antananarivo, misaotra. Mankasitraka anareo tsirairay. Ho an'ireo mpanolotsaina ny tanàna avy amin'ny firehan-kevitra politika samihafa dia sitrako koa no hilaza izao, mazana, nafana, henjana ny adihevitra teo amintsika. Matetika tsy mitovy ny vinantsika, kanefa haintsika ny niara-nandroso niaraka tamin'ny fandresen-dahatra niraisana, dia ny hanasoa an'Antananarivo sy ny mponina ao aminy. Tao anatin'ny fahasamihafana no hery nentintsika nanorina izay kely vita. Ankasitrahako ihany koa ireo mpiara-mombon'antoka sy andrim-panjakana izay niara-nisalahy tamin'ny tanànan'Antananarivo, tao anatin'ny fahavononana sy ny fifampitokisana. Maro ny tetikasa lehibe afaka nirosoana ary mbola ho tanterahana. Farany, tolorako fisaorana ireo filoham-panjakana nifandimby sy ireo governemantany. Samy nampahatsiaro ianareo araka ny fombanareo avy ny amin'ny tokony ananan'ny renivohitra. Madagasikara, ny lenta mifanaraka amin'ny fahamendrehana ary indrindra nasehonareo koa ny maha sarobidy ny hitazomana ny filaminana ento Antananarivo. Mazava fa mbola marobe ny asa miandry. Maro ny fanamby goavana. Izay mbola atrehana Antananarivo. Mitaky ezaka ireny an, fahavononana ary firaisan-kina avy amintsika tsirairay. Mba ho mendrika ny vina izay apetraka, ho matanjaka ary iarahana manatanteraka. Ny tanànan'Antananarivo dia tsy an'olon-tokana. Ny tanànan'Antananarivo dia tsy voafehin'ny mandat anankiray. Ny tanànan'Antananarivo manana ny tantarany, manana ny hoaviny. Hotohizantsika hatrany ary, ary izay ny fanentanana ataoko amin'ireto mpiara-miasa tamiko ireto Antananarivo antsika rehetra. Misaotra tompoko. mety fanontaniana.